Amnizou van ptona isini amena arapasalamana izou de misni tuana dimialna ariari isambulan resna onatini enbulana aviam ni fitunjapanzakan ni fid nunsana ni fifantena na ni fianagavina sitraka izany vola ravoav sitsiraka 400 ny fitsinjovana ireo tokatrano marefo amin'izao vanim-potoana isiny amena ara-pahasalamana izao ary dia mitondra toana 5 ariary isam-bolana raisina ao anatin'ny 5 volana ny fitondram-panjakana ny fidy anonsana ny fifantenana ny fianakaviana misitraka izany ho an'ny faritra Analamanga dia mahery ny 2500 ny tokatrano isitraka izany hoy ny governora Rasomary Makahery. Misy amazo eo amin'ny 52,000 ilay mahery eo ny azo izy tia ary mariana fa ny fidy izany no tena mijery an'ilay izy mihitsy ary hitantsika angamba fa tena olona tena sahirana eny amin'ny fokontany ary mijeriverifena indroany telo mihitsy satria zay ny fitondram-panjakana mandray lesina foana izy amin'izay zahatra nataony tsaraina kokoa nahitantsika amin'izao fikarakarana izao a isaorana ny rehetrarehetra fa tena milamina dia milamina tokoa le izarana azy ary zay ny teneko hoe rehefa miara-mienta antsika rehetrarehetra miara-mienta antsika manampy ny filoham-pirenena ny olom-boatendry ny olom-boafidy a dia mandroso ty Madagasikara ty fa tsy afaka drasantsika amin'ny président republika izy miasa na sabotsy na lady na ina miasa foana izy na alina dia tokony izay koa tsika rehetrarehetra ary isaorana reto eo amin'ny fidy a sy ny eo anatiko amin'ny commune isaorana koa ny député maire isaorana fa tena mizotra lay izy mampiseho zany a fa rehefa tena miara-miasa tsika zany ampandrosany ity firenena ity a mihinso manantena fa androso ity firenena ity toy an'ilay tamin'ny heritaona lay izy zany hoe mahafinaritra an'ilay izy dia zao hoe efa afaka programme zany lay olona amin'ny fiainana hoe afaka ray volana ray dia mahazo ohatra ity ao anatin'ny enim-bolana moa nanaovana an'izy ity a dia tsy tapaka lay izy ity dia nahitantsika ary na fomba fizarana ary a tena manaraka ny fenitra mihitsy fa dia anjaran'ny tsirairay zany no manampy an'ny fitondram-panjakana mba hampilamina ny zavatra ohatra zao nahitantsika amin'izao olona zao ary alefa tsara dia izyndreo lay sary nahitantsika amin'izao tena efa ny alanenina tsisy ny dirana politika fa ny fidy a ny tena nidina nidina mijery isaka tokantrano mihitsy mijery an'ilay olona tsirairay mihitsy ary mariana araka nyteny depité teo ny fakafatara daolo ny olona any fokontany hoe ity ve tokony hazo dia tena ny alana nenina zay mahatonga azy hoe maninona ny androany vo natao ilay izy satria tena mijery an'ilay lista mihitsy dia nanampy koa ny fokontany a nanampy ny tao amin'ny commune nanampy andrareo ny fanatanterahana azy fa zay ny teneniko hoe makalesina foana ny fitondram-panjakana amin'izay zahatra nataony na amin'ny resaka fikarakaran'olona hitantsika zota amin'izao lasa misy hoe hôtel clinique hôtel zavatra tsy nisy tamin'ny heritaona ary tena andanany nareo manontany fa tena faly lay olona fa tsara ny fikarakarana ary ary miezaka isaorana reo mpitsabo rehetrarehetra satria tena ao anatin'ny heritaona mahery efa orontaona zao a dia ry zareo foana no tenana dia mba mentsika fankasitrana izy fa tsy ataontsika hoe aratsiana foana fa na ny olona zay hotsabonany amin'ireny CTC reny klinika ireny ara dia hitantsika efa tena afa-po lay olona amin'ny fikarakarana zay teo andreo mpitsabo reo ka ametsika ina moa sy ametsika courage izy ametsika hery izy ametsika mbavaka izy a mba anana hery a metrehana nyity valina rakaty ary mino araka teny monsieur le maire teo a rehefa mimiena lay izy ary zay ny teneka rehefa mimiena lay izy a dia mbola tokony hitandrina foana tsika tena vonotsika resentsika tanteraka izy fa raha malala ny natonga nyity miverina tamin'ny révion e samy nanao révion daolo tsika rehetrarehetra samy nytangorona jereo fa kelikely taorinanina verina lay corona nisy koa nititra nisy tao le variante sudafy zay ny teneko hoe aleotsika mitandrina mafimanatra moa sy hoe tantananarivo dia mandeha any an-dalana anao e dia efapetraka ny olona manao kasibosy fa misy any aloha mbola manao kasy saoka ray roa telo fa ny akamaroany kosa aloha hitantsika fa tena efa mitandrina ary efa tena samy mitandrina tsika raisintsika corona io. Ny boribory tany fahadimy sy anonsa tanana ny fizarana ny maraina teo teny amin'ny kôlizio Matsonjobe mahatratra ray alina mahery sy no hisitraka izany ao anatiny tsy boribory tany itsiny sokana ny gouvernera sy ny tanàna Antananarivo fa mba tsara vitana foana ny cinquième manana nyity toerana ity zay zany tiako ampitainany olona foana hoe ny collegium fe azoanina ny collegium tsy azoanina ny pp manara-penitra tsy azoanina fa rehefa miandro fasahirana anolotra eo dia mahavonjy izy kary ny atao amin'ny boribory tany fadi manokana dia eo amin'ny ray alina mahery eo a 5,000 mahery eo zany no hisitraka ny teo anatin'ny volana ary mbola verinana araky ny teniny gouvernera sy maira teo fa ity zany a dia tsy hoe olona nytsokotsomponina
Wea namanamana kitana tampana ngagaka mitsy tsisy nidikanay mitsy le izy fa mifidy mitsy niditra hidina tena toerana teo matsy mbola nisy an'le kapagna filoham-pirenena hoe na manana na tsy manana dia efa matsiako tena tamin'ny fatitinto dia nomena fa ity zany angatsevintsika amin'izao a dia tena le olona tena sahirana ary fieketona ihany fa ny olona eny anivonifoko tany a aminay solombavam-bahoaka tsy zay midina eny toerana foana dia fakafantatra daolo ery miasan'ny banky i mpiasan'ny kommune i mpiasam-panjakana ry tena sahirana ki mpanasa lampa dia mahafinaritra anay a za tena midina eny a dia hita fa le olona tena tokony hisitraka an'izany zao a no misitraka an'io ary isaorana ny fitondram-panjakana isaorana ny filohan'ny rajoelona fa tsy misy hoahoahoahoa betsolona izy a ohatrany surprise am'le olona satria zao zany anatin'ny enim-bolana dia fa mba manantena foana tsirairay ka tena misy akona ary misy akony any amin'ny fiainam-bahoaka ity zavatra ity fa mbola mafisoko any hoe izay eto amin'nyporiporo tany fatimy a dia fiangaran'andriamanitra foana ihany a mba mahazo fotodrafitrasa rehetra ary mandray roa ilay fotodrafitrasa sady mafonjy ohatra ny fampianarana ary mafonjy amin'ny fitsapoana ihany koa. Mankasitraka ny fanomezana fanampiana ireo mpisitraka izany. Mahafinaritra mitindro amin'ny madinika dia misatra betsaka amin'ny filoha. Iny mahafapo anay tsara nahazo foana izay hatramin'ny voalohako hatramin'ny vaolana. Isam-bolana no andraisana ny tosika fameny 5,000,000 fanohanana ara-tsosialy avy amin'ny fitondram-panjakana ary raisina mandritry ny enim-bolana.